Salamo faharoa, andininy faharoa. Ny Soratra Masina. Aleloia! Ny mpikomy amin'Andriamanitra sy ny Mesiany. Ireo mpanjakan'ny tany mitsangana, ary ny mpanapaka miara-mioko, hanohitra an'i Jehovah sy ny Mesiany. Ireo mpanjakan'ny tany mitsangana, ary ny mpanapaka miara-mioko hanohitra an'i Jehovah sy ny Mesiany. Efesiana 6, 12. Écoute. Écoute. Fa voasoratra hoe. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana. Sy amin'ny fanjakan'izao fahamezinana izao. Dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Aleloia, aleloia, aleloia. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana, sy amin'ny fanjakan'izao fahamezinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ireo mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy, izay nijoro ho mahatoky tamin'Andriamanitra nandritra ny taonjato rehetra nifandimby, dia nisetra fanaikanana sy famaizana avy amin'ireo mpikomy amin'Andriamanitra avokoa. Nandritra ny androm-piainany teto an-tany. Boky Hery mifanandrina, page 144, 4. Fa voasoratra hoe. Fanoherana no anjaran'izay rehetra ampiasain'Andriamanitra hampiseho ny fahamarinana voakendry manokana aseho amin'ny androny. Matetika no iharan'ny fiampangana tsy marina avy amin'ireo olon-dratsy izy ireo. Ohabolana 16, 25. Misy lalana ataon'ny olona ho mahitsy, kanjo lalana mivarina any amin'ny fahafatesana no iafarany. Misy kosa lalana izay heverin'olona ho meloka, nefa mankany amin'ny fiainana. Lazain'ny Baiboly mazava tsara fa ny fivavahana rehetra tsy ankanavaka izay mifanaraka amin'ny fanjakan'ny tany dia tsy eken'Andriamanitra ho any amin'ny fanjakany, hoy ny Soratra Masina. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny fanjakan'izao fahamazina izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Maro ny mpivavaka sady tena tia vavaka ety ambonin'ny tany, eny na dia ny mpitondra fanjakana sy ny firenena koa aza, kanefa tsy mankatia ilay Mpahary. Jaona 14, 15.